Tomoklasy tompoko fahafaly miarabantsika rehetra tonga soeto amin'ny fandarana journal de l'économie amin'ny ity anio ity ary manasanao naraka izany hatramin'ny farany. Ny tontolon'ny toe-karena amin'ny ankapobeny no resaresantsika ato anatin'ny fandaharana. Mialohan'izay dia hisy ny fanadihadiana fohy. Raha ny hita eto Madagasikara dia ny atsara ny toe-karena amin'ny ankapobeny antotanisa maromaro no manamarina an'izany ary izay indrindra no hitondrana fanadihadiana aminao. Mizotra mihatsara amin'ny ankapobeny ny toe-karena eto Madagasikara, hoy ny mpahay toe-karena. Tsy tokony ho latsaky ny fito isan-jato ny fiakaran'ny ari-karena fahobe eto Madagasikara isan-taona mba ahafahana miady amin'ny fahantrana. Ankehitriny, nahitana fitombona hatrany ny ari-karena fahobe raha ny tato anatin'ny roa taona farany no jerena. Tanjona ny tombon'izany isan-taona raha ny fanazavana. Isan'ny ahafahana manatratra izany ny fitombohan'ny investissement public. Azona kendrena amin'ny investissement public dia anatsara ny fiainan'ny vahoaka izany. Mety hoe amin'ny alalan'ny fanatsanganana foto-drafitrasa na mety koa amin'ny fikolokoloana ampivoatra ny maha-olona. Dia rehefa mandany vola nefa ny fanjakana amin'ny zavatra lena dia manatsara ny toe-karena koa satria mandeha lasa tafiditra ao anatin'ny toe-karena izany le vola laniana makany amin'ny sehatra tsy miankina dia manotona ny toe-karena miteraka asa, miteraka hetra sy ny sisa. Hatreto tsy ampy anefa izay raha ny fanazavana. Mbola mila betsakitsika aloha izany raha ny fijery azy ary antenaina fa dia mbola hitombotombo hatrany hatrany ny investissement public fa atao hoe efa misy ezaka betsaka kosa aloha amin'ny ampitombona an'izany. Dia eo koa moa ny mpiara-miombonantoka fa ny ivelany izay manampy antsika amin'ny fananganana an'ireny foto-drafitrasa sy ny zavatra rehetra ilain'ny vahoaka. Sehatra maro no iompana ny investissement public, isan'izany ny fananganana foto-drafitrasa, ny fijerena ny lafiny sosialy, toa ny fahasalamana sy ny maro hafa. Araka ny nambarako teo dia handray vahintsika ato amin'ny fandaharana Andriamatoa rakotomanana Eric Jean-Michel izay tale généralin'ny CREAM na ny Centre de recherche et d'études et d'appui analyse économique à Madagascar. Miarabanao tonga soa ato amin'ny plateau Cool TV. Miarabany mianta ary miarabany mpijery ihany koa. Hitantsika teo amin'ny fanadihadiana iny fa ny tontolon'ny toe-karena amin'ny ankapobeny no resahantsika amin'ny ity anio ity. Fantaniko voalohany avy hatrany hoe ohatra ny ahoana izay tontolon'ny toe-karena izay ny zava-misy teto amintsika raha jerena ny raha fehefezina ny izay nilalovana tatoato. Misaotra amin'ny fanontaniana raha amin'ny taona 2024 ity moa no resahantsika aloha dia niakatra 5 isan-jato ny tany ari-karena fahobe. Izany hoe raha oharitsika tamin'ny taona teo aloha zany dia izay 4 isan-jato zany dia izany hoe mihatsara kokoa zany ny fiakaran'ny tany ari-karena fahobe. Raha oharitsika zany amin'ny fitombon'ny tany fitombom-ponina izay manodidina 3 isan-jato dia betsaka kokoa zany ny fiakaran'ny tany ari-karena fahobe mihoatra ny fitombon'ny mponina. Dia izay dia milaza fa milaza fa mihatsara zany ny toe-karentsika mandrosany amin'ny tsaratsara kokoa. Raha jerentsika somary amin'ny atsipriany kely zany hoe par secteur dia ny secteur secondaire zany hoe ny amin'ny sehatry ny indostria no tena nihatsara satria niakatra 7,5 isan-jato ary any amin'ny secteur tertiaire zany hoe ny amin'ny fandrarana sy ny amin'ny varotra sy ny banky ireny zany fitambarandreo dia niakatra 5,2 isan-jato. Dia raha jerentsika koa zany ny fitombon'ny vidim-piainana dia nihatsara kokoa zany satria 9,3 isan-jato zany tamin'ity taona 2024 ity raha 8,1 isan-jato zany tamin'ny taona teo aloha. Raha izay tamin'ity taona 2024 ity ohatrany ahoana indray ny mety hoe ho an'ny taona manaraka. Raha amin'ny taona manaraka zany dia ho vinavinaina hatsara hatrany ny toe-karentsika satria betsaka ireo asa izay nampanetanain'ny filoha misehatra maro samihafa ka ho vinavinaina zany ho hiakatra any amin'ny 5,5 isan-jato zany amin'ny tena 24
ary ny fidiran'ny etra zany a dia hiatrara ihany kokoa satria 1.50 faingo-dimisan-jato raha 0.50 zany tamin'ny herintaona zany hoe hiatsara trano zany ny toekaretsika amin'ny 20 sy ny amin'ny taona manaraka satria hatrany raha jerentsika hoe hatrany amin'ny 13 sy 20 zany a dia ho atratra 7 isan-jato zany tany fitombon'ny tany arakarena faobe zany hoe efa any amin'ny fitombon'ireo takany any pays eto Afrika émergent reo zany zany Côte d'Ivoire sy ny anareo zany zay mandrosondroso kokoa ny ery zareo mifidy isan-jato ny fitombon'ny arakarena zany dia raha jerena zany a isaky ny sehatra dia hiatsara ny fitombon'ny arakarena zany satria raha ny amin'ny sehatry ny fambolena dia vinavinaina zany a hiakatra 4 isan-jato zany hoe hiatsara kokoa par rapport ny tamin'ny 20 ity zany a dia amin'ny sehatry ny indostrie siniana dia 7 isan-jato zany tovitovy amin'ny taona 20 ary ny amin'ny sehatry ny secteur tertiaire dia vinavinaina hiakatra 5 isan-jato zany fitombon'ny famokarana ny amin'ny sehatry ny secteur tertiaire zay. Raha jerendreo a isan'izay hoe singa mampivoatra ny resaka toe-karena zay ary voaresaka ihany koa ny resaka investissement public inona marina moa zany no iompanan' investissement public io ny investissement public moa zany a dia fampiasam-bola ataon'ny fanjakana hoentina ny amin'ny sehatra samihafa raha ohatra zany zao a ny momban'ny taona ho avy dia ny anana anjara toerana lehibe eo amin'ny fandaniam-bola akapobeany ny investissement public io satria atratra 7.20 faingo isan-jato zany amin'ny taona 20 sy 20 zay hoe niakatra betsaka mihitsy satria niakatra 1.30 faingo isan-jato zany raha mihoatra ny taona teo aloha dia ireo vola reo zany a dia hoe hoentina any amin'ny sehatry ny infrastructure de transport zany hoe any amin'ny fitaterana sehatry fitaterana any amin'ny sehatry ny énergie any amin'ny angovo any amin'ny resaka hydroagricole resaka touristique any amin'ny sehatry ny fizahantany any amin'ny sehatra socio-économique minière any amin'ny fanatsarana ny lalana any amin'ny fanorenana tanàna vaovao famatsiana rano madio zay fampanentana nataony ny filoha dia niakatra nisy fiakarany betsaka mihitsy zany ny investissement public io dia hoe inona mety fiatraikany amin'ny fiainana andavanandro amin'ny toe-karena akapobeany dia raha amin'ny théorie économique moa zany a dia hoe ny contribution ny investissement zany a positif foana amin'ny croissance nefany a misy ihany koa ireo manampahaizana économiste sasany toa ny Bledger Kahn zay hoe ozy izy hoe miakatra ny betsaka loatra mihoatra ny 8 sy isan-jato ny investissement public dia lasa misy fiantraikany ratsy eo amin'ny investissement direct étranger zay dia eo koa zany a ohatrany hoe Kalik sy ny hoe tamin'ny 2007 hoe ny investissement public any amin'ny resaka infrastructure ohatrany hoe transport communication dia manana effet positif any amin'ny croissance économique fa ny investissement public any amin'ny entreprise d'État manana effet négatif amin'ny croissance économique dia raha fikarohana nataonay teo anivon'ny CREAM voaingana teo dia ny fiatraikany ny investissement public amin'ny croissance économique ato amintsika dia tsara positif zany fa raha ohatra zany hiakatra raha isan-jato ohatra ny investissement public dia ampiakatra ohatra faingana isan-jato ny tany arakarena faobe zany zany hoe raha eto amintsika Madagasikara zany dia raha ny fikarohanay dia anatsara ny fitombon'ny tany arakarena ny investissement public
Fenzay fanazavan'izay raha mpangotsika tokana zany inavy ireo tepoka tsara ampivoatra ny toe-karena eto amin'ny firenena. Ny teboka ampivoatra ny toe-karena eto amin'ny firenena zany dia anao an'ny émergence moa zany tsika dia ny investissement ny fampiasam-bola no hiteraka ny accélération de croissance mba accélérer ny croissance sady soutenu zany hoe satria ny investissement dia tsy amin'ny fotoana fohy mais amin'ny fotoana fohy izy misy fiatraikany satria mety misy ny famoronana asa misy ny fidiran'ny vola vahiny fa rehefa mandeha ny investissement zany mitsangana ny lalana mitsangana ny anina dia manana vokatra à long terme zany lavitrezaka zany satria ohatra fotsiny raha manao lalantsika dia hitombo fivezivezen'ny olona sy ny vokatra dia hampiena ny vidin-javatra zany satria hifanaraka tsara ny tolotra sy ny tinady afaka hitsabo-tena amin'ny hôpitaly ny olona satria efa misokatra ny lalana afaka mamonjy fianarana malaky ny mpianatra raha ohatra hoe lavitra ny sekoly satria efa misy vita ny lalana eo koa ny raha ohatra hoe ao amin'ny sehatry ny fizahantany dia ampitombo asa zany ampiditra vola vahiny betsaka ary anatsara ny toe-karena satria rehefa betsaka ny vola vahiny miditra dia manatsara ny balance de paiement zany manatsara ny misy contribution zany amin'ny croissance économique le fampiasam-bola maharitra ataon'ny filoha amin'izao moa zany zay mandeha any amin'ny sehatra maro moa fa tiako singanina manokana dia amin'ny fampivarana maha-olona satria any amin'ny fampivarana maha-olona zay na fanjanelifesana zany dia ny indicateur de développement humain zay avoaka amin'ny PNUD dia eo amin'ny sehatra fitombon'ny arikarena fahobe eo amin'ny fampianarana eo amin'ny fahasalamana ka ny fampiasam-bola ataon'ny fanjakana investissement public zany dia miompana amin'ireo anareo ka azo atenaina zany fa hiatsara ny fivoarany maha-olona amin'izao taona manaraka izao. Zay ankasitrahany ianao nitondra izay fanazavan'izay teto amin'ny fandarana journal de l'économie tamin'ny ity anio ity mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafindray veloma tompoko.